Fitarainana manodidina ny arivo isa no voarain'ny sampandraharam-pisanana ny asa isan-taona. Ny 700 mahery amin'ireo izay fitarainana mikasika ny tsy fanarahan'ny mpampiasa ny lalàna amin'ny fiainan'ny asa eto Madagasikara. Fitarainan'ny mpiasa avy amin'ny orinasa tsy miankina na koa miankina amin'ny fanjakana, eny fa hatramin'ireo asa tsy anatin'ny fenitra. Efa tafakatra any amin'ny à peu près any 1200 eo izany dosie anay fitarainana azonay. Antsoratra io. Ny kasika ny rehetrarehetra, zoan'ny mpiasa, fitarainana momba ny fanambanimbaniana ny mpiasa anankiray, fitarainana momba ny tsy fanarahana mihitsy ny code du travail, ohatra ny hoe tsy misy contrat de travail, tsy misy fiche de paie, tsy misy koa ny fanomezana knapsa sy fandrotsahana ratsa kelikely amin'ny knapsa sy ny hostie sy ny amita isan-karazany, ireny izany mifangaro ny. Betsaka noho izany ny tsy fanarandalana eto amintsika amin'ny fampiasan'ny olona. Tsy afa manoatra kosa manoloana izany ny mpiandraikitra amin'ny fanaraha-maso, ny inspecteur de travail izay milaza fa tsy manana tetibola na fampitaovana entina miaro ireo mpiasa malagasy hiarany tsy fanarandalan'ireo. Tsy afaka ny manao izany asan'izay mihitsy ny izahay ao amin'ny inspection de travail raha tsy misy moyen financier materiel. Fa misy miantso anay izany hoe anaovana inspection de mandeha tongotra izahay mankany na mandeha bus. Tsy libre intsony izany inspecteur de travail manao anazy noho izay fahakelezany ilay vola omena ny inspecteur ny administration de travail izay. Ankoatr'izay, isany tsy mampandeha ny asan'ny inspecteur de travail eto amintsika ihany koa ny fisian'ny tsindry sy ny kolikoly eo ampanatanterahan'izy ireo ny asa. Asa nefa izay antoky ny fampiroboroboana ny fampananana asa sy ny fampiasam-bola.